lehibe ho ay fifaliana ho ay hatrany ny manolotra ny araba ho antsika vahoaka malagasy rehetra ary miaraba manokana anareo zay fa eo potitry ny fahitalavitra ihany koa ny tenako amangy an'izao firenena malagasy misy atsika zao ane ny tompo ka olona maro no iverina sy itotika amin'Andriamanitra am'izay ary ho afaka am'izao olana menjady amy firenentsika zao ane zao firenena malagasy misy atsika izao mivavaka isika mba ho tanteraka amy ty taony ity zany mivavaka isika satria ny Andriamanitra zay vavantsika ny Andriamanitra zay tompontsika la iatsony baiboly hoe rainy Jesosy Kristy sady raintsika de Andriamanitra ifanampanantena fa vonina iainy ny vavaka zay ataontsika izy ary indrindraindrindra efanampanantena fa vonina ny amaly an'izany vavaka zany amy fomba magaga izy tiany ny manome fafampo antsika olon'Andriamanitra isika zanak'Andriamanitra ivavaka azy isika am'izao fotoana zao mba hotain'Andriamanitra ty fandarany ity ary mba hisy fiatraikany aminareo zay efa mandre azo afatra izao ny afatra etiko rehefa veo andao anorika alohantsika ivavaka isika tompo Andriamanitra tsy to la izy atrizay ka ho mandrakizay misaotra ry Andriamanitra fa Andriamanitra tena tianay ianao tena ao amponao ny fitiavana anay misaotra ry Andriamanitra fa amin'ny alala zao afatra etiko zao de hiasa ianao aneo ny maha-Andriamanitra anao eo aminay tsiraray avy isam-batan'olona zay efa eo potitry ny fahitalavitra de raina mandrakizay ine ny anaranao ry tompo Andriamanitra tsy toa misaotra ray misaotra amin'ny anaran Jesosy amen eny ary tompoko amaky baiboly avy hatrany isika ka dia hoy aho hoe sokafy ao amin'ny bokyny Isaia toko 9 andininy voalohany sy ny faharoa zay novakitsika to zao voasoratra arao fa io voasoratra moa le teny indro ny tanan Jehova tsy fohy fa mavonjy ny sofiny tsy lany dalovana fa mare andininy faharoa fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'ny Andriamanitra reo ary mifahotanareo no mampiafina antavany aminareo ka dia tsy miaino izy ry havana malala zay mahita sy mandray ahy amty androandroany ity ny mampahery avy hatrany raha mandika nio Isaia toko 9 andininy voalohany sy faharoa io ao de izao tsara amitsika zanak'olombelona Andriamanitra tena ao am-pony sy tena tiany isika zany nge no antony natonga an'Andriamanitra ray la ipahary nanapa-kevitra fa omena atsika zanak'olombelona ny zanany latoka natao hoe Jesosy satria tsara amitsika olombelona izy tena ao am-pony sy tena tiany isika ahoana hoe Paoly apôstôly Romana toko 5:9 fa Andriamanitra hoy izy dia nampiseho fitiavana atsika naneho fitiavana atsika fa fony mbola mpanoty isika fony mbola tao anaty fahotana isika fony mbola olona tena ratsy teo anaty Andriamanitra isika fotsika mbola tao anaty zany rehetrarehetra zany ho Paoly tao anaty zany dia nomeny atsika ny zanan'ilay tokana mba ho faty amonjy antsika zanak'olombelona zay io voasoratra io nomeny ny zanany atao hoe Jesosy satria amin'ny alalany zanany zay nomeny atsika no ahafan'Andriamanitra maneho ny maha-Andriamanitra an'Andriamanitra eo amitsika zay mino azy eo amitsika zay manompo azy Jesosy le zanaka raha tokan'Andriamanitra
no nataon'Andriamanitra lalana mba ahafany miditra tseto a fiainatsika, mba ahafany maneo ny mahandriamanitra azy eo amin'ny fiainatsika. Zany ho antony natokany Jesosy tena tamin'izy nandalo tety ambony tany de izy mihitsy no niteny an'izao teny zao, Jaona 4:14 mazava be ny teniny, zao Jesosy no lalana, tsy misy aminareo afaka makany amin'ny ray raha tsy amin'ny alalako Jesosy. Ary ko fantatrareo fa na ny raiko azy de tsy afaka manao na inona aminareo raha tsy amin'ny alalako. Zany tretraitrange no profa tena tiantsika Andriamanitra, te hiaino antsika izy, ary ambony zany tia maly vavaka antsika, te handray an-tanana antsika izy, ary ambony zany dia te aneo ny mahandriamanitra azy eo amin'ny fiainatsika izy mandritsy ny androm-piainatsika eto ambon'ity tany ity. Ohatra am'zany no Jesosy de afaka miaino ny vavaka ataonao Andriamanitra, ary afaka mamaly an'izany vavaka izany amin'ny fomba mahagaga. Zany hoe raha hivavaka zany zao ianao, hivavaka amin'Andriamanitra, de no Jesosy de tapa-kevitra Andriamanitra fa hiano anao, ary tapa-kevitra Andriamanitra fa amaly ny vavaka ao ihany koa. Zany hoe tapa-kevitra izy fa anome fahafampoanao, no Jesosy hoy ao. Ary eto de manambara fa tsy misy fizahatavan'olona mihitsy ao amin'Andriamanitra, de la i Andriamanitra nahary an'izao rehetra zao. Tsy misy fizahatavan'olona ao aminy ka hoe ny hafa tena enony sy valiny, fa ianao kosa tsy ahoany, tsy misy an'izany tompoko ao amin'Andriamanitra. Ka hoy aho hoe zay nataon'Andriamanitra tamin'ity lehilahy anankiray ity, zay ho tantaraiko aminareo rehefa avy eo, engany ka izany ihany koa no ataon'Andriamanitra aminao androany, raha hivavaka sy tady an'Andriamanitra anao, amaly anao any Andriamanitra, ary anefa ny nangatanao any izy. Andao ke jerentsika ny voasoratra ato amin'ny Isaia 4:20 hoe vakina amin'ny anaran'i Jesosy lay tantara toy zao ny voasoratra. Isaia 4:20 vakina amin'ny anaran'i Jesosy ny teny, vakina amin'ny anaran'i Jesosy ny teny. Andininy 2 ka hatramin'ny 5 de nitodika safady, de nitodika nakany amin'ny rindriny Ezekia ka nivavaka tamin'i Jehova hoe, Jehova ô, engany ka hotsarovanao ny nandianako teo anatrehanao tamin'ny fahamarinana sy tamin'ny foko rehetra, ary ny nanaovako zay tsara eo masinao, de nitomany mafy de mafy izy. De toka tamin'ny Isaia ny teny Jehova nanao hoe mandehana ka lazao amin'ny Ezekia hoe, zao no lasain'i Jehova Andriamanitra Davida rainao, efa noenoky ny fitarainanao, ary efa hitako ny ranomasinao, indro apiko 5 taona ny andronao, sady amonjanao sy ty tanany ity amin'ny tanan'ny mpanjakany Esiria ao, ary aro ity tanany ity ao. Ndre mandeha nahazo afatra Ezekia mpanjakany Israely, nahazo afatra izy, ary ny afatra azony de hoe ho faty izy, afaty azy la eretina zay nahazo azy. Ka rehefa tena sura izy fa tena afatra avy amin'Andriamanitra lay tonga teo aminy, de na nataony ianao, lasa izy nandeha nivavaka tamin'Andriamanitra, nivavaka tamin'Andriamanitra sady nitomany tena nitomany, nitaraina tena nitaraina, nivavaka tamin'Andriamanitra izy. Ny antony natonga azy nivavaka tamin'Andriamanitra satria mino izy fa mihaino vavaka Andriamanitra, mino izy fa mamaly vavaka Andriamanitra, mino izy fa afaka manefa ny ao anatin'ny fony Andriamanitra. Ka rehefa nivavaka ty lehilahy ity, de tsy ela fa tamin'iny andro iny ihany dia naniraka ny Isaia mpaminany Andriamanitra hoe, ry Isaia, makanesana ho any amin'ny toerana misy any Ezekia mpanompoko, de zao no lazainao aminy, zao no lazainao aminy, atao mazava tsara aminy ny teninao.
fa efa noenoko ny fitarananao ry Ezeka, ary efa hitako ny ranomasinao ry Ezeka. Ambara ho aminy zany, de ambara ho aminy any ko hoe zao azy omeko famindrapo ianao ry Ezeka, ka dia tsy ho fatiny ray fa mbola ampiko 15 taona be mihitsy aza ny andro iainanao eto ambony ty tany ity, ary amin'ny alalanao ry Ezeka no amjeko anty tanàny ity, amjeko anty firenena fehezinao ity. Hitanao, ny hainao ny Ezeka, Andriamanitra ny hainy vavaka nataony ary namaly an'le vavaka. Tena tsy napoziny Ezeka mihitsy ny tena miracle nataon'Andriamanitra teo aminy. De zay mahatonga amin'ny teny hoe tahaka ny nataon'Andriamanitra tamin'ny Ezekany no ataon'Andriamanitra aminao ihany ko. Raha ivavaka sy tady an'Andriamanitra anao, iainanao Andriamanitra ary amaly vavaka anao Andriamanitra, ho efan'Andriamanitra ny nangatanao. Amin'ny anaran'i Jesosy ho tanteraka tokoa any izany. Fa koatran'izany ry havana, ho ihany ko tomp'Andriamanitra tsy to entiny manamafy fa tena vonina ihany ny vavaka ataonao izy ary amaly. Jereo eo amin'ny Jeremia 3:17 hoe mbola azonao arahana ihany voasoratra io. Ole voalasan'ny Jeremia 3:17, antsoa eo dia ovaniko ianao, antsoa eo dia ampiseko zavatra lehibe sy saripatarina zay tsy fantatrao ianao. Izy Andriamanitra tsy to mihitsy lay nahary an'izao rehetra zao ary nahary anao, nahary antsika zanak'olombelona. Izy mihitsy no mampanantena hoe miantsoa ahy ianareo, azonareo antsoana fa izao Andriamanitra reo, de vonina ny iano anareo, vonina ny amaly vavaka anareo ary ny nangatanareo de efaiko sy ho tanterako. Zay ny dikan'io Jeremia 3:17. Ary ny tena tsy takatry saina ary de hoe misy zavatra lehibe tsy mieriseretinao ho ataon'Andriamanitra, zay mihitsy ilay fampanantenana no meny. Arak'ilay tantaran'ny Ezeka teo zao, fahavelomana no nangatany Ezeka, de nomen'Andriamanitra fahavelomana tokoa izy. Fa koatra le fahavelomana de nampananten'Andriamanitra hoe ty tanàna fehezinao ty ho vonjeko manoloana tety aratsy ataon'ny fahavalo, zavatra tsy napoziny Ezeka nke zany. Kanefa de nanome mihoatra Andriamanitra, mihoatra no zay nangatahany. De amty androandroany tiako de afaka nome mihoatra anao Andriamanitra, ary mihoatra no zay nangatanao mihitsy. De ho iaho hoe ho tanteraka aminao ane zany tompoko. Ny zava-misy sy marina nefa de izao, tsy matsapa ny fahamarinany zany ny maro amin'ny olon'Andriamanitra na ny maro amin'ny kristianina. Tsy matsapa fahamarinany zany izy. Be de be mihitsy ny olon'Andriamanitra na kristianina tsy mba mahazo valim-bavaka izany, tsy mba mahazo zay zavatra iriniriny tamin'Andriamanitra izany, toa viny-lanitra, toa varahana ny tany. Ohatray mihitsy no atsapany azy, ary ny olona sasany ary dia mahavita miteniteny foana mihitsy hoe tena misy marina ve Andriamanitra sa tsy misy? Raha misy izy, nahoana no tsy mahazo valim-bavaka mihitsy hatram'izay na olon'Andriamanitra na hatram'izay na kristianina. Ry havanao, eto a de milaza fa tena misy Andriamanitra, ary anisandreo olona tena tiany ianao, ary efa vonina be mihitsy Andriamanitra ny aino ny vavaka ataonao ary ny amaly anao arak'izay nangatanao. Fa saingy misy antony o ry havana, misy antony ao. Ny antony voalohany de ho iaho hoe sao tsy mbola nahazo toerana ao anatinao aza Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra. Zay le antony voalohany, sao tsy mbola nahazo toerana ao anatinao Jesosy le zanak'Andriamanitra. Tsy mbola nahazo toerana Jesosy satria tsy mbola nandray azy anao, tsy mbola nampandroso azy anao. Tadidio ry havana,
fa raha tsy mbola nahazo toerana anatinao Jesosy, satria anao tsy mbola nandray azy, satria anao tsy mbola nampandroso azy, satria anao tsy mbola nanasa azy hoe midira atao anatiko fa tomboky sy mpamonjy ahy ianao, de tsisy azon'Andriamanitra atao. Zay nge le nambariko tery aloha hoe nomen'Andriamanitra atsika Jesosy zanany mba ahafahan'Andriamanitra mitrantsehatra ao fiainatsika, ahafahan'Andriamanitra miaino atsika, ahafahan'Andriamanitra mamaly vavaka atsika, satria izy no lalana ahafahantsika mifandray amin'Andriamanitra, ary lalana ahafahan'Andriamanitra ray mifandray amitsika. Ino tsara nke ty teny ambarako aminareo ety rehefa nandray an Jesosy mantsy ny olona anankiray ka nahazo toerana ao anatiny Jesosy le zanak'Andriamanitra, de hoy ny Baiboly manao hoe atsangan'Andriamanitra ho zanany izy. Dikan'zany tsy ny olona rehetrarehetra io akory de zanak'Andriamanitra daholo, tsy ny olona rehetra mpiditra am-piangonana akory de zanak'Andriamanitra daholo, tsy ny olona rehetra milaza ny tenany ho kristianina akory de zanak'Andriamanitra daholo, fa ny zanak'Andriamanitra de re olona zay nino an Jesosy ho zanak'Andriamanitra ary nandray an Jesosy, nampandrosa an Jesosy sy nanome toerana an Jesosy ho ao anatiny. Jaona toko voalohany 12 ahoana ho Baiboly, fa zay rehetra nandray azy, zay rehetra nandray an Jesosy de nomen'Andriamanitra hery ho tonga zanak'Andriamanitra, de reo zay mino ny anarany. Rehefa nandray an Jesosy anao, rehefa nampandroso an Jesosy anao, rehefa nastoerana anatinao Jesosy, de misy hery miasa eo aminao manangana anao ho zanak'Andriamanitra. Fa raha tsy mbola androso tam'izay dikan'izay anao de tsy zanak'Andriamanitra mihitsy, tsy zanak'Andriamanitra mihitsy. Ninina zay fihetsika eo, ninina fitianao, tsy zanak'Andriamanitra mihitsy. Tsy zany no miteny zany fa ny Baiboly no manambary n'zany. Jaona toko voalohany 12. Ka ny olona to zany ihany, zany hoe ry olona zay fa tonga zanak'Andriamanitra ihany, zany ny olona azo antoka fa hoe inon'Andriamanitra vavaka ary valian'Andriamanitra vavaka amin'ny fomba mahagaga, arak'izay efa nataony tamin'ny Ezeka, arak'izay efa nampanentenany any Jeremia mpaminany. Ka de anjaranao zany zao mieritreritra hoe efa ao anatinao fiazany Jesosy sa tsy mbola ao anatinao, ary raha ohatra ka tsy mbola ao anatinao izy de manapa-hevitra androany, sokafa mivavanao, lazao am Jesosy hoe mino anao ho mpamonjy aho, mino anao ho zanak'Andriamanitra aho, raiso anao Jesosy midira atao anatiko ary manjaka eo amin'ny fiainako. Raha voamoroso am'izay dingan'izay anao de tonga de misy herin'Andriamanitra miasa eo aminao, manangana anao ho zanak'Andriamanitra, ary soratan'Andriamanitra amin'ny boky fiainana ny anaranao fa ianao de olony, ianao de zanany, raha toizany de hoe ianao de mendrika ho inona vavaka ary mendrika ny ho valiana vavaka izany. Ny antony faharoa indray mahatonga ny olona tsy henon'Andriamanitra vavaka na tsy valiana vavaka de ity: faharoa, sao mbola manota azy ianao, sao mbola manota azy ianao. Ekena fa olon'Andriamanitra ianao, ekena fa zanak'Andriamanitra ianao, fa izao sao de mbola manota azy ianao. Araky ny voalazan'ny Isaia mpaminany mantsy fa Andriamanitra de voasakana raha ohatra ka mbola meloka sy manota eo anatrehan'Andriamanitra ny olona anankiray. Zay la Isaia toko 7:2 le nivaketsika tery am-boalohany. Averina vakina le teny Isaia toko 7:2. Indro ny tana Jehova tsy fofa mavonjy, indro ny sofo Jehova tsy landalovana fa mare. Tena marina be mihitsy zany. Fa hoy izy 2, fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo, ary ny fahotanareo no mampiavana tavan'Andriamanitra aminareo ka dia tsy miaino izy. Raha mbola misy eloka sy fahotana zany eo amin'ny olona anankiray dia voasakana Andriamanitra tsy iaino vavaka zay ataony olona ary tsy amaly ny vavaka zay ataony olona ihany koa. Ohatra izao, olon'Andriamanitra ianao ekena,
kristiana ihany ko anao ekena fa saingy tsy fonao mihitsy ny filany nofo, tsy fonao mihitsy lay fisotroana, tsy fonao mihitsy lay adalàna fanaonao na zatranao ao an-tanàna na any am-piasana. Olon'Andriamanitra ianao, kristiana ihany ko ianao, fa saingy le toetranao, le toe-panahinao de tena ratsy ao anaty Andriamanitra, toy ny hoe olon'Andriamanitra kristiana fa manao lolo-po, mankahala, ratsy fo, tsy mamela eloka mihitsy, tsy madeo am-po. Ahoana mo riavana no ahitany olona toy zany an'Andriamanitra? Ataoko fa efa inosofinao lay teny nataony Jesosy a ao amin'ny boky Mateo. Mazava be ny tenin'i Jesosy hoe sambatra ny madeo am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. Mifanotra am'zany mampalahelo ny olona maloto fo, fa de tsy ahitan'Andriamanitra noviana mihitsy izy. Debe nefa ny olon'Andriamanitra na kristianina no miaina fiainana tak'zany. Aza dino ry havana fa zany ange no manakana an'Andriamanitra tsy hain'ny vavaka ataon'ny olona, ary tsy amaly vavaka mihitsy tsy diso mihitsy ho Isaia 2:20 no amafisin'Andriamanitra aloha fa izy de manana tanana afaka mitsotra mahavoavonjy, izy de manana sofina afaka miaino sy mandre, tena zany mihitsy izy. Fa tsindrinkely fa raha ohatra kosa mbola meloko any atreko anareo na mbola manoto eo anatreko anareo de tsy misy azoko atao anareo hoy Andriamanitra. No zany anjaranao zany ny mandinika tsara ny mombanao am'ty androandroany ity, mamantitra tsara ny mombanao androany sola, ka de zay mihitsy ny antony mahatonga anao tsy hainon'Andriamanitra vavaka mandraky tiany androany. Mampalelo raha ohatra ka olon'Andriamanitra no na kristianina kanefa tsy mahazo valim-bavaka mihitsy. Ho fa maranako ny afatra de zao, tia antsika zanak'olombelon'Andriamanitra. Anisan'ny olona tena tiany hoy aho, ianao zay mahita sy mandre ahy am'ty androany ity. Ary vonona be mihitsy Andriamanitra ny aneo ny mahandriamanitra azy eo amin'ny fiainanao. Raha toka araka le tenin'Andriamanitra nambara teo ny fiainanao hoe ianao efa nandray an' Jesosy ary manana an' Jesosy monisy mitoetra ao anaty, ianao efa niala tamin'ny fahotana, niala tamin'ireo zavatra ratsy niainanao hatram'izay ka dia tapa-kevitra ny andeha mahitsy, andeha tsy misy tsiny eo anatry Andriamanitra, hitoetra ho matahotra an'Andriamanitra na amin'ny andro na amin'ny alina. Ho hitanao voninahitry Andriamanitra, ho hitanao fiasan'Andriamanitra magaga. Fa mity andro androany ity ihany, am'izao taona diavintsika zao, dia ahitan'Andriamanitra maneho ny fahasoavany lehibe eo amin'ny fiainanao ianao. Ary ny mampahery ahy raha ohatra ka maro be amitsika malagasy no misafidy iroso am'zany dingan'zany, na dia ity firenena misy atsika ity aza enoko fa iova ho firenena vaovao, ho lasa reo fantrana, reo fasiranana, reo satry mampikorotanato do eto am'ty firenentsika ity, fa dia lasa ho firenena sambatra tokoa Madagasikara, ho lasa firenena sambatra tokoa Madagasikara na ty firenena malagasy misy atsika ity. Possible zany ry havana, ka dia tapoany hevitra ho an' Jesosy, tapoany hevitra ho an'Andriamanitra, ary lazao ihany ko ny olona sasany zay fantatrao mba hiverina amin'Andriamanitra, mba hitodika amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana Jesosy sy ny fandraisana an' Jesosy. Ho famaranako ny tena afatra aza de hivavaka isika, hivavaka ho anareo aho mba ho tsapanareo fa namangy anareo Andriamanitra androany, ary mba tsy angatakandro intsony ianareo fa hisafidy no an'Andriamanitra no an' Jesosy Kristy. Hivavako anareo aho mba hivan'ny olana misy amin'ny fiainanareo, ka le zavatra nangatanareo tamin'Andriamanitra tram'izay dia ho tanteran'Andriamanitra. Hivavako anareo aho
ka raha misy aminareo marary de mba hositran'Andriamanitra. De rehefa aveo hivavaka manokatsika ho an'ty firenena malagasy misy antsika ity. Aondreo lohanao azy a na apetrao fonao tananao. Tompandriamanitra ray malala, rila izy hatrizay ka ho mandrakizay. Misaotra fa noho ny fahasoavanao lehibe de afaka nitsangana, nijoro, nitondra zany afatry zany aho ho an'ny vahoaka malagasy sy zay ho an'izay andre an'izany afatry zany. Mamindrafo ianao Andriamanitra, tena mamindrafo am'ireo olona zay nandre an'izao afatry zao ianao, de reo olona zay tompotry ny fahita lavitra. Amangy azy reo anie ny fanenao masina, hikasika azy reo anie ny herin'ny fitiavanao, ka androany hitodika aminao Andriamanitra ny olona, hiverina aminao Andriamanitra ny olona, amin'ny alalan'ny finoana Jesosy sy ny fampandrosoana Jesosy hiditra ao anatiny, ary amin'ny alalany fanapa-kevitra editra hiala amin'ny fahotana, hiala amin'ireo zavatra ratsy ny ainany hatramin'izay. Mino Andriamanitra fa amela heloka ianao ary anangana ny rehetra zay tapa-kevitra tokoa ho isan'ny zanakao. Ho zanakao tena mendrika ny inona vavaka ary mendrika ny valina vavaka. Zay rehetra ndroso tam'izay dikan'izay Andriamanitra dia anehoy an'ty fahasoavana anankiray ity. Na inona olana misy eo aminy ka efa neta taminao, vao zany androany Andriamanitra, vao zany androany Andriamanitra, esora fiainana izany ka atao fitsapany fa tena Andriamanitra tokoa ianao, tena Andriamanitra lehibe sady magaga ianao. Ny marary kosa sitranina amin'ny anaran'i Jesosy, esorina amin'ny tenany olona ny herin'ny aretina, na inona karazana aretina, fisehon'ny aretina, sitranina ny marary, esorina ny herin'ny aretina. Ry Andriamanitra tsy tompony zao rehetra zao ianao. Misaotra amin'ny anaran'i Jesosy naovako zany vavaka izany. Ary mbola am'izao famaranany zao hivavaka ho an'izao firenena malagasy zao zahay, hivavaka ho an'ny Madagasikara. Tsy zao reriny efa mivavaka am'izao fotoa zao fa olona maro ka de mamindrafo amin'ny firenena malagasy ianao amin'ny Madagasikara. Tsy miafina aminao ny tantarany malagasy, ny tantarany mpitondry, tsy misy miafina aminao. Mamiala heloka anao Andriamanitra, mamindrafo aminay rehetra anao Andriamanitra. Vonjeo ty firenena ity, vonjeo ty firenena ity mba ho lasa firenena vaovao ka ho sambatra tokoa. Tompo tsara anao, mpanao tsara anao, amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana zany vavaka izany. Misaotra ray malala. Halleloia, amen. Zay zany tompoko ny afatra nentina tamin'ity androandroany ity, ka de matoky isika fa aneo an'izany fahasoavana lehibe zany eo amintsika Andriamanitra. Ho an'ny fiangonana RHEFI moa zany de tsy mitsatra manasa anareo, io voasoratra io ny fandarana amin'ny 9 maraina, amin'ny 8 maraina, amin'ny 10 maraina, amin'ny 12 atoandro, amin'ny 2 tolakandro, fotoam-pivavahana ataonay atao amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely. Anasananao mba ho tonga anao tompo fa fantatro fa mahasoanao zany, mahatsara anao zany ka de tompany amangy atsika tsiraray avy manao veloma amin'ny manaraka ndray tompoko.